Misy sary gaigy fa roa tao tsisy manjamby karama aho. Ha! Ha! Mitaky karama manahaka kay ve he? Tsara eny ty an. Ndao tsika mipetraka. Ah, tiako valinao ony. Aky, tantaranako raha iha. Zay mivalinao. Zahay reo tsy manjamaty fa jusqu'à an-danitra any ty fitiavanay roe. Efa nilitra gaja. Mazaka gajaina ambalivaly ko. Hitaky karama koa koa liako atoy io. Eto. Oh, nareo mba mivolana moramora koa. Vavarinay va raha toy? Boahato koa. Zao amizay baba mahatonga ahy hitaky karama io. Tsika henany zao ho mois de décembre. Fety ty fa hitanao fa mihamariny. Valiko anagny zay fa limy taoko tsy nahazo siky fety. Iza tombotsoa patron lahasaraka zahay mirovaly amin'ny tsy anomezany karama io ahy io. Mbo vonoako ny patron tsika. Ça se fait raha zay. Salama ry mpiasa. Ah, salama. Mandino karama. Zao mipetrapetraka patron. Tsakitsaky aho. Sa ta manao akory henany io? Ka ino ty mampitany anao? Ino problème-nao? Ka magnino ka eto magnano io? Hazavao mampitany anao. Karama zay koa mpahevo. Laha aminao va mety. Dimy tao tsy nahazo karama foko maharary ahy zao laha aminareo zao tsy zakanareo hamono fo leherety. Omeko karama zany zany. Zay koa izy ko be. Karaman'io maro mare. Dimy tao zay ma koa. Kasa karaha eto. Tsy ahitako cash point. Ha voapaye jala zay. Fa tsy hoe zao ro tsy manome karaman'io. Tsy mahita cash point koa Vandy zao. Mivola fahatany. Iha koa ka manao ela any. Asa karaha eto misy cash point matanjaky. Fa iha ro tsy ta hanome jalako zay. Ludovic no madame tsiky zay nao. Zaiko. Amin'izao zao koa jajala ho tsy nalanao misy. Tsy volaniko e. Moi. Teto ny volanako raha zay. Ka zaho koa tsy mananjala. Eh, un jour viendra. Amin'ny madame tsikitsiky ao leroa zay mangalaky jala mbô tsy mipoly. Zay jala lanao misy avao. Tsikitsiky lalanda. Manao akory fa milamina Ino? Tsy milamy zahay. Jalako zay mila azoko. Ia avao tsy mahita cash point soa saka raha etoa. Zay tsy hitsery anao zay baina. Nefa madame tsiky morovaly eo. Nefa vazaha misop halim James ao zay. Kiliany aby. 2030 azonao Iha zao fa ta hialy amiko. Ah, salama iaby. Ah, salama koa i Asta. Salama anareo tse aho. Salama mbena. Ha, miavonavo zany. Nao koa, ino problème ato? Sanjy io mitaky karama. Mitaky karama koa raiky jusqu'à ilaka akany. Mba mivolana moramora anareo lafa mitaky karama. Mivola mare la tsy azoko mity jalako zay. Efa mivazaha. Ah, iha ty iha. Laha ohatsy hoe hialy amiko laha zao miboaka meroa, araho. Encore. Anao darao tsy tiako atao io. Tsy tena atao io ka karamako tsisy azoko. Tsy tantiko zao atao io laha ataonao tsy nizakanao veta. Aiza e? Moramora e. Tsy raha misy faty ty ato miboaha ato lafa hitany. Rafozako kandozanao. Antsika sakarahao, laha mila cash point, manjay olo, miray asa amin'olo. Cash point Ludovic Alexandre Morovaly, misokatry ho ahinao, asakarahao. Ingo rasta hanazava azy aminao. Zay jalalanao misy ao. I mana client vazaha rey zay no guide. Anara guide reo vitako no habasy. Iasan'izy cash point io Asakaraha am centre ville Ambinany telo. Eo mahita cash point Ludovic Alexandre Morovaly. Marihiko eto fa mamaritsy pisy aby indrozy. Ka ho haintsika Asakaraha, pisy tsy sarotsy. Airtel, Orange, Telma. Avilin-drozy mora raha zay 2000 avao ty prix-ny. Na compte bloqué, vitan-drozy ty mamaha izay. Ka laha misy problème pisy-nareo andesinareo ao. Tsy zaho ro mavandy, fa olobe taloha. Masina ny tanindrazana. Amen! Zao vazainao ivazavazanao e. Zao vazainao ivazavazanao.